Tantaraiko anareo zay ny zavatra nisy tao, fa angaha tsy raharaha loza? Efa impiry ny tenenina fa mafy loha. Fa alao toy antsika any amin'ny SMS, resaka mbola lava be zay, mbola andeha andrehatrafo zao mihitsy vao andrehatrafo, ny andro efa maizina. Fa rakizy a raky, alevina entana, andao amizay tsika hody, mihetsiketsika tsika fa hody amizay. Fa zay ny tenako, andao hody. De niantso ana mihitsy izy ny alina, fa zay tenako, aleo aloha rehefa mba pub tsika mandeha, fa efa ho pub io marimary io, kely fotsiny efa ho pub io. Aza mamizana fa rehefa mitena hoe andao de andao, fa avy eo nareo any an-trano mbola hifanjana andrehatrafo, de amin'ny 5 alina vao hisakafo. Fa lava le resaka, fa atoizantsika sy nareo any amin'ny SMS le izy, fa henjana be, henjana be mihitsy. Ndao ary fa efa vonona izay e. Zay a, fa tadidinareo tokoa ve aloha i Naivo kely le teto roa niaraka tamiko tao amin'ny Rasalama, le nidobodobla be iny? De avy eo izy lasa mpihira, de avy eo izy le lasa le député any Ambovombe ie iny. De nandefa message tamiko koa nge izy iny, ozy mantsina hoe zaho izy anisan'le nananga-tanana tamin'le falan'iny téléphérique le ao Antananarivo, fa rehefa voko ozy izy nareo Antananarivo a de mandresatra izay aty amin'ny faritra, fa mba andefaso sary, de andefasantsika sary be dia be izy. Saika adiniko tokoa, hitanareo tsara kely aloha ny rideau anareo, mahafinaritra kely. Mba ilazao kely bakoly raha sendra hitanareo hoe tsy possible tratrako amin'ny sabotsy hoe le robe mariage ny a, fa tsy miankina amiko le izy, fa efa mivory miaraka tamin'ny minisitry ny angovo, fa tsy mandry alina, tsy mandry andro. Fa raha possible afaka mbola miandro ony eo le vadiny, raha olona tia zany afaka miandry, de mba ataovy miandry any amin'ny manodidididina ny 2023 any akaikaiky ny propagande any, efa sûr hoe sady midina amin'ny PPN, miverina amin'ny laoniny ny jiro sy ny rano. Sabotsy ahako manko a naka le cadastre tany amin'ny domaine, de nazavain'le géomètre anahy mihitsy zany hoe hitanareo zany a, eto amin'ity alakin'iny ity ka hatreo amin'ny fiangonana, de miakatra aty amin'ny tetezana ka hatreo amin'ity alana fataky ity io sisy ny anjaranareo, ka tsy possible ho anjarany Akbarali Fatsorali mihitsy zany a eto ampovoany eto, raha tsy ohatra hoe zanako bebe anareo tany amin'ny sisiny a, tsy fantatrareo io olona io, fa io sisy a tokony anjaranareo. Fa atsika zany tsy hody any aloha, efa andeha tsika. Rehefa nandinika koa ahako a, de hoe ny amin'ny 26 juin, satria tamin'ny herintaona efa tany amin'ny lala, ka sao de hoe mahasosotra montre an'le olona indray, de iny indray ny fampilana vanina eo, fa hoe aloha amin'ny 26 manaraka io any amin'ny rery, fa izy efa nanaiky hoe andray, de aloha tsy mitondra sakafo fa tsakitsaky, fa manahirana be mihitsy le avy eo indray, de hoe nohaniny akoho indray ny petit pois, de nohaniny akoho ny henakisoa, de iny indray avy eo ny ilana ady eo, sady tsy manana fotoana betsaka tsika, fa juste hoe andinihana le lokon'le fasana fotsiny amin'io. Zay no nahatonga anay sy Clarisse somary nifamaly kely, satria isan'andro izy mandefa message na tandremo le vaksiny fa tsy fantatra ny ao anatiny, aza manao an'io ianao tokony rehefa te hanao de manao, rehefa tsy te hanao ianao de tsy manao fotsiny, fa ny olona aza rebirebenao amin'io tsy fantatra ny ao anatiny ianao. Ary jus de tamarin sotroiny, anontaniana hoe inona ny ao anatiny, lazainy fa hoe karaoty. Raha tenenana azy hoe inona ny ao anatin'ny vaksiny, tsy fantany kory zany, ohatra hoe benzamodo samoidone zany. De izany isan'andro isan'andro vao teneno fotsiny zay rehefa tapa-kevitra hody nareo e.